Mamaly izay olana amin'ny fitadiavan'asa izay moa, dia amin'ny faha-23 sy ny faha-24 ny volana janoary avy izao dia hisy indray ny andiany manaraka amin'ilay hetsika andron'ny asa sy ny fampiofanana arak'asa. Etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina no anatanterahana azy ity, izay ahitana tolotr'asa maro dia maro. Asa mahery ny 1000 avy amin'ny sehatr'asa miisa 35 no atolotra mandritry ny andiany fahadimy amin'ilay hetsika andron'ny asa sy ny fampiofanana arak'asa, izay ho tanterahana etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina ny 23 sy 24 janoary ho avy izao. Ny kabinetra MRH no mikarakara ity hetsika ity. Io amin'ny teny frantsay hoe "que le meilleur gagne". Io zany tsy jerevana hoe tavan'olona na fohy na kely na matavy na boribory, fa zay rehetra maharesy lahatra, mahay an'le asa tokoa zany, miomana arak'asa izy a, izay zany no hitako hoe mety ho voaray. Pourvoir eo amin'ny 1000 mahery eo zany le izy a, réparti 1000 mahery a, réparti sur 35 secteurs d'activité, ohatra hoe secteur commerce et distribution, secteur agroalimentaire, secteur télécommunication, secteur BTP, secteur paramédical, secteur etcetera, be da be zany tsy azoko tanisaina eto. Eny, na dia any ary na ny olona tsy manana diplôme ary dia afaka tonga manatitra ny CV-any ao. Ny atao hoe femme de ménage ao, ny gardiennage ao, ny agent de sécurité, zany hoe natao ho an'ny sarambabem-bahoaka izy ity a, ny rehetra zany dia manana mahazo ny anjara birikiny daholo. Ny ministeran'ny tanora sy ny alavoly no isan'ny mpanohana ofisialy ny hetsika. Tafiditra indrindra ao anatin'ny politika an'ity ministera ity tokoa ny hetsika fanomezana asa. Laharam-pahamehan'ny fanjakana amin'izao fotoana izao zany fampiroboroboana ny asa ho an'ny tanora, ka noho izany dia tsy niambahamba, tsy nisalasala mihitsy zany ministeran'ny tanora no niara-niasa tamin'ny cabinet de recrutement MRH, satria isan'ny andraikitry ministera koa zany a dia ny insertion socio-économique des jeunes. Ny olan'ny tanora amin'izao fotoana izao zany amin'ny fitadiavana fiofanana dia matetika zany a le olona mitady asa dia ohatrany hoe efa le diplômé reny foana tadiaviny zareo, fa le tanora le hoe vao navita fianarana zany a somary sahirakirana kely ihany zareo. Dia miezaka moa zany ministera, miezaka zany ohatrany hoe mba misensibiliser, mobiliser an'ireny entreprise reny zany a mba évitena zay. Raha asiana jery todika ny andiany fahefatra tamin'ilay hetsika andron'ny asa sy ny fampiofanana arak'asa, dia nahatratra 2100 ny isan'ireo fangatahana asa voaray amin'ireo sehatr'asa miisa 35, 392 kosa ny asa natolotra, ary miisa 1075 ny isan'ireo olona voaray ka nahita asa. Eny ary, tompokolahy sy tompokovavy, ny fanadihadiana iny ihany koa no mamarana ny fampahalalam-baovaontsika, mamarana ny fotoanantsika tamin'ity takariva ity. Namana tena Soleoni no hiaraka amintsika indray ho amin'ny andron'ny rahampitso. Ny tena kosa mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.